Natao androany teto amin'ny kianjan'ny fahimpolotona ny sekoly pirenena fanifanana ho manamboninahitry lefitry ny tafika na ny ENSOA Antsirabe ny fametrahana ny galona sergent ho an'ny BMP1 sy ny CM1 izay nanaraka fiofanana nandritra ny 6 volana ary galona adjudant ho an'ny BMP2 sy ny CM2 rehefa nanaraka fiofanana nandritra ny 9 volana sy tapany taona 23/4 efatra/4. Misa efatra sy 500 izy ireo avy amin'ny tafika an-tanety sy ny tafika an-abakabaka ary ny tafika an-dranomasina. Aoriana izao dia hampiatra ny fiofanana azony izy ireo indrindra amin'ny fanatanterahana ny andro telo napetraky ny fitondram-panjakana ka anisan'izany ny fijerena ny maha-olona. Manana didy amin'ny tamberina andraikitra ho an'ny vahoaka ireto mpiofana ireto. Tadidio fa andro voalohany andro iray ao anatin'ny andro telo izay nandrafetana ny politika akapobeny fanjakana ny harena fototra maha-olona izay tsinona fa tafiditra anatin'izany ny fanamafisana ny fahaiza-manao ny tsirairay. Izany dia ny fiofanana izay nataontsika teto a avy amin'ny teny vazaha hoe renforcement de capacité, koa dia tsy vita ny fianarana teto ihany zany fa dia ampiasaina voalohany ho an'ny tenanareo a, ho an'ny mpiarabelona, ho an'ny mpiraitandrazana, satria azadiny fa manana taberna didy sy taberna ndraikitra ho an'ny mpiraitandrazana isika rehetra zao. Ankoatra ny fampiofanana raha-miaramila dia nisy ny fampiofanana maro niarahana tamin'ny fitaly havaparitra eto Vakinankaratra ka nisan'izany ny fampianarana teknika makasika ny fikirakirana ny hazo ny vy, ny plomberia sy ny elektronika. Teo koa ny fampiofanana makasika ny fiompiana sy fambolena ary ny fiompiana trondro sy ny fikirakirana dobo. Tsy latsa-danja tamin'izany ny fampianarana kabary izay niarahana tamin'ny fikambanany mpikabary malagasy. Nisitraka izany rehetra izany ihany koa ireo zaza vao nanao fanompom-pirenena nandritry ny 2 taona teto amin'ny sekolim-pirenena fanofanana ho manamboninahitry lefitry ny tafika malagasy. Izanay atao amin'ny tafika eto anivon'ny ENSOA ny anome fahaiza-manao azy ireo mba ahaizany fahaiza-manao anankiray farafahakeliny a mba hiatreha ny fiainana ao arin'ny le fanompom-pirenena. Misy amin'ireo moa mety hiverina atao amin'ny tafika efa tombony sady ho anay a, misy an'ireo ho any amin'ny fiarahamonina efa tombony koa izay ho an'ny fiarahamonina sy ho an'ny tenany manokana satria efa afaka miasa avy hatrany izy amin'ireo fahaiza-manao izay omena azy. Voalohany teto amin'ny sekoly kosa ny fampianarana mamaky teny sy manoratra ho an'ireo mpiofana sy zaza vao mandalo eto amin'ny ENSOA. Natao omaly ny fanolorana ireo mari-pahaizana isan-tsokajiny. Nofaranana tamin'ny famindrana tahaka ny mahazatra ny lanonana raha-miaramila natao teto amin'ny ENSOA Antsirabe.